Maro tokoa ireo gazety izay mivoaka amin'izao fotoana izao raha tsy tentsika ohatra afa-tsy ireny Midi, Express, Taratra, La Gazette sy ny Hebdo ireny. Fa ankoatr'izay dia andeha isika haka hevitra indray ho andreo izay tena manatanteraka izay asa fanapariahana ireo gazety izay sy fanapariahana izay atao hoe information izay eto amintsika. Ny tsara marihana moa dia misy ny sokajin'ireo journaliste aloha isika hoe ireo mpanao gazety, misy ireo mpanao gazety an-tsoratra fa misy ihany koa ny mpanao gazety an-tsary. Ianareo avy ato amin'ny RFM radio amin'ny sokajiny inona amin'izay no tena voizinareo? Raha amin'ny maha hoe radio azy moa zany ny asa sahany amin'izay hoe resaka fanaovana gazety zay dia ny gazety miteny amin'ny alalan'ny radio. Ho aminareo zany amin'ny ity andro an'io ity inona no mahazava-dehibe aminareo izay hoe fahalalahana amin'ny asa fanaovana gazety izay? Raha ny asa fanaovana gazety aloha dia anisan'ny asa faran'izay sarotra indrindra ary anisan'ny tena asa miatra manaina fa zava-dehibe zany izay hoe fahalalahana ny asa fanaovana gazety izay satria mba hialana amin'ireny teritery maro isan-karazany izay tsy ahafahan'ny mpanao gazety manatanteraka ny asany an-tsakany sy an-davany amin'ny alalan'ireny faneriterena ohatra ataon'ny mpanao politika na olona hafa dia zava-dehibe izao hoe fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fankalalahana amin'ny fanaovana gazety izao satria antenaina fa hitondra vokatra tsara ary hanandratra avo izay hoe fahalalahana amin'ny teny, fahazahoana amin'ny teny, fahazahoana maneho hevitra, fahazahoana ihany koa manabe ny vahoaka amin'ny alalan'ny information izay avoakan'ny mpanao gazety. Ho anareo manokana moa raha mijery isika ireo gazety zao dia mahita hoe misy gazety mirona manokana any amin'ny hoe lafin'ny politika, misy ihany koa ireo mirona manokana any amin'ny ekonomika, eo ihany koa ny fialamboly. Ho an'ny anareo indray amin'ny lafiny inona indray no tena hoe sahaninareo? Raha ho an'ny radio RFM manokana dia divers na mitambatra ao daholo zany na ny vaovao avy eto toerana na politika io na resaka sosialy na fahasalamana na zavatra mitranga rehetrarehetra dia misy ihany koa ny vaovao avy any ivelany izay sahanina goavana ao anatin'ny radio RFM. Anisany atao hoe antony anjifan'ny mpanjifan'ireny gazety ireny ny fahazahoana vaovao, izay hoe fahazahoana vaovao marim-pototra izay inona no mety sakana tsy ahafahanareo manatanteraka an'izay asa izay ankoatran'ny hoe teritery amin'ireo mpanao politika izay? Mety ho sakana dia mety tsy fahafantarany vahoaka anay mpanao gazety. Izay mpanao gazety zany dia eny amin'ny fiarahamonina eny ka maro ny mbola tsy mahalala anay ka na dia misy aza ny zavatra mitranga dia tsy fantany anay ary vitsy ihany koa ny olona tena sahy miteny hoe misy zavatra mitranga ary dia izy tsy dia miraharaha loatra n'izay fa manohy ny fiainana andavanandro foana izy ka izay zany mba somary anairana kely atsika vahoaka izahay tsy olona hafa fa olona hampita vaovao ary afaka mampianatra amin'ny alalan'izay vaovao izay mba hahafahantsika rehetrarehetra mahalala ny zavatra mitranga eto an-tanàna. Efa mitanisa ihany ianao ireo andraikitra izay sahaninareo ankoatr'ireo inona ny moa no tena andraikitra mampiavaka ny mpanao gazety? Maro dia maro ny andraikitra izany mpanao gazety izany ary izay no tena asa mahasarotra azy satria ny mpanao gazety anankiray raha vao miroana amina foto-kevitra anankiray ohatra hoe politika dia mety hisy olana izay fa nefa ny atao hoe andraikitry ny mpanao gazety izany dia manabe, mampianatra ary manome information marina sady tokony amin'ny ilain'ny vahoaka ary mampahafantatra ihany koa hoe inona ny zava-misy eto an-tanàna. Ia, dia misaotra anao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana sabotsy mifankahita. Inona no hafatra farany tianao ampitaina amin'izao hoe fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalahana amin'ny asa fanaovana gazety izao? Voalohany indrindra mitodika manokana amin'ny namana mpanao gazety rehetrarehetra izany ny tenako. Marina fa sarotra dia sarotra ny asantsika ary tena tsy mora ny manatanteraka azy satria na izany manao montage zany tsy moramora ny mitsipona ny hevitra tsiraidray hoe ny aiza ny tokony resahana, ny aiza ny manao akory, ahoana ny fomba azahoan'ny vahoaka azy tsy mora izay. Eo ihany koa ny faneritereny isan-karazany ka
zava-dehibe zany zao fankalazana izao ka de courage ho antsika rehetrarehetra ao anatin'izay hoe famafisan'ny asa zay ary miezaha koa mitrandraka amin'ny tehaizana rehetrarehetra sy ny lalàna rehetra mahakasika an'izay hoe fanaovan-gazety izay mba tsy hisian'ny resaka zany hoe confisquer zareo any ambonimbony any indray tsika fa oka mba isika mihitsy no avofehin'ny asantsika de ho an'ny vahoaka indray aza sasatra ny mampafantatra amin'ny mpanao gazety ny vaovao zay misy eny toerana tsirairay avy eny satria amin'ny alalan'izay no ahafahana ihany koa mety manarina amin'ny firenena amin'ny alalan'ny fitenenanao ny zava-misy eny anivon'ny fiarahamonina eny satria amin'ny alalan'ny hainao manjery na amin'ny alalan'ny soratra no ahafahana mampita izay zavatra rehetrarehetra eny anivon'ny fiarahamonina tsirairay avy eny ohatra ny tsy fandre-pahalemana ohatra ny resaka politika ny von'olona maro isan-karazany ny elanelatrano any mba ahafahan'ny mpitandron'ny filaminana ihany koa mandray ny andraikiny ao anatin'izay dia miditra tsehatra ny fokon'olona ny mpitandron'ny filaminana mpanao gazety sy ny herivelona rehetra eto amin'ny firenena mba hisiany hoe tsy ho tompotrano miony tsika mianakavy na ho tandrano lahatsamandrehidy fa tena samy hahalala ny zava-misy rehetra eto an-tanàna